Dia misaotra anao hatrany tsy manadino ny fiarahantsika ato anatin'ny fandaharana Météo manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Hisy hava-miandalana indray ny antsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa amin'ny fiandohan'ny herinandro any vao manomboka izany. Ny nandrafitra ny andro dia mbola ny alizay malefaka na antonony hatrany. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao indray ny toetr'andro ny tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha 18 ny volana jona 2016 amin'ny tontolo andro dia hanorana malefaka manomboka aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana aty. Hisy ny erika manify ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany indrindra ny amin'ny vao maraina sy ny amin'ny alina ary hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany. Ny maripana no tombantombanana ao amin'ny rahampitso dia somary misy fiakarany kely, valo degre celsius ny ambany indrindra hitantsika any Ambatolampy, sivy degre ny aty amin'ny faritra Vakinankaratra. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia 17 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fiakarany kely ihany koa ny maripana satria mananika hatrany amin'ny 32 degre celsius izao ny ambony indrindra hitantsika amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny aty amin'ny afovoantany, 20 hatramin'ny 23 degre celsius. Teny fohy ho antsika izay hivoaka ivelan'ny Nosy ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia fantaro ary ho amin'ny faritr'i Milan any dia hanorana tandrifin-drahona tahaka izay ihany koa any Bangkok, ho araha-kotroka izany any Nairobi, hanorana malefaka ao Paris sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika indray no aroso anao izao hanorana tandrifin-drahona ary ho arahana rivotra any Port-Louis sy Saint-Denis fa ny faritr'i Seychelles sy Comores no ho tsara ny andro. Aza adino hatrany ny manaraka ny fandaharana météo ao amin'ny www.meteomadagascar point com sy ny ao amin'ny YouTube isan'andro dia manome fotoana anao ny tenanay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.